Bijouterie Santia, mividy volamena, Galerie Arena Antanimena, box 15 sy box 37. Talia ilay servieta tokana vita eto Madagasikara, izay tsy misy toazy mihitsy. Matokisan'ilay kalitao tokany Talia. Talia manolotra anao ny logité. Luxor, le plaisir du confort. Neto avavao ty tena mety amina natio filany marikela vola. Assurance aro manolotra ho anao. Aro miaina sy miaro mandry voniny vato. Telma safidiky numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Miaraba tompoko tonga soa tanaty fotoanany fampalalam-baovao amin'izao takarivan'ny lakamisy faharoambin'ny ny volana martsa izao manasanao izahay anaraka fotoana hatramin'ny farany reto ny lohatentsika. Nametra-pialana ny filoha-hevitry ny CENI Thierry Rakotonarivo efa nandefa fampilazanany amin'ny HCC ho an'ny fanoloana azy rahateo ny CENI. Tsy mbola azo eritreretina ny fanakatonana ny sistan'ny Madagasikara hoy ny ministry ny fitaterana taorian'ny fampiantsony Sombaomahoaka ny mpikambany gouvernemanta. Ady amin'ny coronavirus izay ihany milaza ny andray andraikitra ny olom-pirenena sasany raha toa ka tsy mandray fepetra entitra ny fitondram-panjakana ao anatin'ny 12 andro. Raharako Roma tsy nahitana sora-baventy teny Ampefiloha androany andrasana ny fifampidiniana manoloana ny fitakiana ny andoavana ny karaman'mpiasa sy ny fametrahana ny cellule de crise. Asana panazana resika ny tokantrano anaraka ny logité hatramin'ny farany. Ary ao anatin'ny tapany faharoa isika anaraka zanam-pandarana izay efa voaomana ho an'ity alakamisy ity anisan'izany ny zanam-pandarana ara-kultoraly ara-kolotsaina ihany koa ny hoaiza izay manome antsika ireo fandaharam-potoana ho an'ny faran'ny herinandro izany hoe farandaharam-potoana ara-kultoraly izy ihany koa ireo zanam-pandarana hafa tahaky ny hoianao na ny ansolita ho atolotra anao sy ho aroso aminao eo rehefa avy eo fa avy hatrany ndao anaraka ireo vaovao izay nasongadina ho an'ity takariva ity. Araka izany sy eo amin'ny raharaha politika izay mbola miteraka resabe sy mitana ny sainy maro ny mikasika ireo laharana karapanondro miverindro raha ireo mitovy laharana ireo doublon anisan'izany ka nahatonga ny fitarainana teny anivo ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana izay natao ny filohan'ny CENI tamin'ny filoha-hevitry ny CENI Thierry Rakotonarivo. Raha politika mikasika ny CENI nahita marimaritra iraisana ireo mpitantana nametra-pialana omaly ny filoha-hevitry ny CENI Thierry Rakotonarivo raha araka ny tatitra nataon'ny filohany Hery Rakotomanana androany efa nandefa fampilazana any amin'ny HCC rahateo izy ireo ny amin'ny fankatoavana ny fialany sy ny fanoloana Thierry Rakotonarivo mitatitra ny vaovao mikasika amin'izay amintsika Andry Lalan'Andriamasy sy Stéphane Rakotomalala. Nametra-pialana tsy ompikamba ny CENI intsony Thierry Rakotonarivo filoha-hevitry ny CENI teo aloha izay namoaka ny fisina laharana karapanondro verindroa izay naberesaka sy niteraka savorovory tao ao. Io ny vokatry ny fiaraha-mijery sy fanarahana teo aminy sy ny boramahatry ny CENI ny 10 martsa lasa teo rehefa tsy naomba fangatahany filohan'ny CENI ny anesora ny HCC ny filoha-lefiny. Ny 12 marsa dia nametra-pialana tamin'ny andraiky ny teto amin'ny CENI Andriamatoa Thierry Rakotonarivo. Ary dato ihany dia nakatoavy ny boramaharitra ny CENI izany fialana izany. Androany 12 marsa dia nangataka any amin'ny fitsarana avo izahay mba hamononana fa misy ny fahabangato-toerana. Fahadimy, raha manonona izany ny fitsarana avo dia iangavy Andriamatoa filohan'ny antenimieram-pirenena izahay hikarakara ny fandefasana ny solona. Raha fehezina izany dia mifototra amin'ny famoahana vaovao tsy nahazo ny fankatoavan'ny boramaharitra fa indrindra teraka savorovory sy korotana
no antony a nampiatona an'Andriamatoa Thierry Rakotonarivo. molona mafisy ny filohan'ny seny androany fa tsy manova velively ny voka-pifidianana ny fisina larina karapandro mitovy satria olona roa samihafa ny tompon'ireo tsy voazaora teo no nisy fanambarana ny fisiny izany ho iantrany ny filohan'ny seny trangany zavatra tsy hoe afenina akory io zavatra io a fa ny famoahana azy fotsiny no mila fitandremana mba tsy hiteraka korotana eto amin'ny tany sy ny firenentsika dia zay a no mampatonga ny hoe fitandremana ao anatin'izy fa zavatra efa mivoaka tsy kelikely any anatin'ny tatitra isan'ny tompony a io zavatra io zany. Fahatelo, tsy ty seny zay tantanana ity no fototsy ny tsy fahatombanana io fa efa fitambanana tsy fihetezana mandritra ny taona maro io zany. Fa zahay namoaka n'le izy fotsiny mba hijerevana ny vahaolana ao anatin'le zavatra satria ny zavatra hijoroanay dia ny mangarahara trany na dia misy vidiny marary ary zany mangarahara zany. Ohatra fotsiny lazainay anareo zany dia ny 750 faingo aotra 7 isanjato ny karapanondro mitovy laharana io dia talohany taona 840 ny voahany. mangataka ny famatorany rehetra ny seny mba hiverena filaminana eto amintsika nanamafy ny tolo-keviny amin'ny tokony hidirany fomba fiasa biometrika rahateo ny seny mba hananantsika lisitra manara-penitra kokoa ka ialana misavorovoro toy izao. Fataorin'ilay motion de rejet dia ho averina tanteraka ny amin'ny gouvernement mihitsy aloha ny volavolan-dalana laharana hafaroa. Ho averina vakina fandroany kosa ny volavolan-dalana voalohany ary nolamina ilay volavolan-dalana fahatelo. Tesitra ireo maro anisy eny anivon'ny antenimieram-pirenena ary nanambara fa fanakarana sy fanakorontanana ny asa fanaovan-dalana izao ataon'ny antenimieran-doolona izao. Manazava koa sy Rivo Rakotovao andanina izay fa ara-demokratika avokoa ny fomba rehetra natao sy narahana teny anosy mitatitra ny vaovao Itreredoara sy Rivonirina Tekaleo. Ny ray feo rivorona parlementaire IRD sy ny GPR mikasika ny fivezivezen'ireo lalàna eny amin'ny antemera rotonta ny haran'ilay motion de rejet aloha ilay volavolan-dalàna ivondrona ny didy volana misa telo ahitana ny fikajiana ny lalana ny laharam-boninahitra malagasy ary ny fanagiazan'ireo arena tsy maropotika. Ninninna ny fihetsika ataony Rivo Rakotovao amin'ireo ordonnance maro samihafa zay noraisiny filoham-pirenenantsika izahay maro anisy ato amin'ny antenimieram-pirenena dia hanamafy hatrany mba ho lasa manana valeur législative ireo ordonnance rehetra reo. Korontana ny asa fanaovan-dalàna satria ho an'ny vondrona parlementaire maro anisa dia tokony efa ho fanatanterahany ilay fanapakevitsy ny HCC fotsiny ihany no atao hampanakery ireo lalàna. Ny gouvernemanta tereny io décision ny HCC ihany ao amin'ny andininy faharoa milaza hoe le gouvernement régularise le dépôt des projets de loi. Dikany dia hoe tsy maintsy irana ny gouvernemanta manatanteraka ny fametrahana an'ireo volavolan-dalàna hakana ny fankatoavana sy ny fanamafisana ampanakeran'ireo lalàna ireo araky ny fenitra misy fahefana mpanao lalàna. Teo resaka politique zany no atao blocage tsy ampandehanana raha ny Madagasikara ty avy hatrany dia manohitra zay tsy ekene zany fa izay dia mitady zavatra handeha ary mitady tsy hoe anohitra bodongerony fa tokony anohitra amin'ny zavatra tokony hagnanaovana kaeto. Efa manan-kery ka tsy azo sakana n'intsony ireo lalàna ijivolana no raisin'ny filoham-pirenena raha ny fihevitra ireo maro anisa hatrany. Fa raha ny tokony ho izy vakina atsakany sy andavany ny fanamafisana iny dia ny amin'ny lalàna koa fanamafisana zany azo etikevitra fa tsy misy ovana dia tokony nandany an'iny izy. Efa nandalo teto amin'ny voamiera moa izy io zany dia efa lany teto anivon'ny voamiera fa na eo ary mifingampingana rehetra ataon'ny filohan'ny antemeran-dolona Andriamatoa Rivo Rakotovao ny sakatsakana rehetra raharam-pirenena tsy maintsy mandeha ary moso zay tonga taty amin'ny omaly zao le izy taorin'ilay motion de rejet dia ho averina tanteraka any amin'ny gouvernementa mihitsy aloha ny volavolan-dalàna laharana faharoa ho averina ho vakina fandroany kosa ny volavolan-dalàna voalohany ary nolaniny ilay volavolan-dalàna fahatelo
manazava irivrakoto vao ankilany fa ara-demokratika avokoa ny fomba rehetra natao sy narahina teny anosy. Zavatra anatin'ny procédure parlementaire ane zany hoe deuxième lecture e. Anao deuxième lecture zany hoe vakinao voalohany aloha satria zavatra zay vao hita amin'ny masonay. De hoe alao io andany deuxième lecture fa alao aloha alefany tsy adoptentsika de miverina eto. Zay ihany ny antony. Isy fiovany ve aorinan'izay a zay a de hitantsika eo zay le ady hevitra ara-demokratika. Fa le olona zany mandray fotsiny hoe eny tsy fantatro zay tiana tongavana fa de mandray fotsiny hoe matahotra ireo daholo zany ve mampanao corruption ao a de matahotra ny HVM maromono resahana tsy taoko zay tirany HVM am'zany fa ataoko hoe zay moa lazaiko tao satria natao anatin'ny siansa ary misy manao fomba fitenana zany de zay hoe inona ary manahirana antsika am'zany fa fomba mampanao le zany e matona signy hoe première lecture deuxième lecture de any amin'ny troisième lecture le izy manapa-kevitra ny anteneram-pirenena ahafahan'ny olona zany mandinika zay fotsiny la izy fa tsy tonga de rosoana am'izay le hevitra lasa ady ataoko hoe ady politika manarona an'izay ataoko hoe pratique démocratique mba ahafahana amandinika. Misy moa zany hoe manina am'tany assemblée nationale tonga de nalefany am'izao iny anazy zay tsy ohatr'izay zay ny ozy aho raha ny resaka teo amin'ny session de miandro zany zay hiverina aty le araka deuxième lecture ny ray efa laninay satria araky telo moa zany le izy ny ray motion de rejet misy procédure n'iny de zay zany itolakandro io no voalahatra hodiniana teny amin'ny antemeram-pirenena ny volavolan-dalàna laharana voalohany ahitana ireo didy itsvolana mikasika ny fifidianana sy fitsapakevy-bahoaka ny mikasika ny antemeran-dolona ary fahatelo ny lalàna mikasika ireo arenan-kibon'ny tany. Fa nisan'ireo nampiakapeo ihany koa ny vondron'ireo mpisehatra miady amin'ny kolokolo satria rehefa tsy lany teo anivon'ny antenera rotony antenera ny didivolana mikasika ny fananganana ilay sampana hahafahana mandinika ireo fananana giazana azo avy amin'ny tsy aradrarany. Miteraka fitohanana eo amin'ny fampandehanana ny asa izany araky ny fanazavan'ireo tompon'andraikitra nanao ansoavo mba hijerena izay didy volana izay indray izy ireo amin'ny fivoriana tsy ara-potoana manaraka ao arahantsika ny fanampanazavana. Tsy mbola nitsangana hatramin'izao ny sampana ahafahana mandinika ireo fanana azo avy amin'ny tsy ara-drariny. Nandrasana ny fandaniana ny didy volana tamin'ny fivoriana tsy ara-potoana teo saingy tsy nolaniana izany atreto. Manana anjara toerana lehibe amin'ny ady amin'ny kolokolo sy ny famotsim-bola nefa ny fisian'io sampana io izay ilaina maika ny fandaniana azy. Io le hoe agence de recouvrement des avoirs illicites ihany no afaka mandinika hoe ho amidy ve le fananana sa asa zay anaovany azy eo fa fitsarana tsy afaka manao an'izay dikan'izay mitohana le asa fitsarana le lalàna tsy tonga hatrany amin'ny farany ny fampiasana azy. Manao antsoava araka izany izy ireo androany mba hijerena io diditsy volana io mba ahafahan'izy ireo mandroso amin'ny asa ilaina rahateo ny lalàna ahafahana mampiatra izany. Fa ny zavatra tadiavintsika dia hoe lalàna iray samy rafitra tsirairay ho an'ny samifina zany miasa izahay fa izahay samifina tsy miasa rery fa miara-miasa amin'ireo rafitra rehetra ireo. Misy lalàna ao amin'ny lalàna mba niady amin'ny famotsim-bola ahafahan'ny samifina manao zay manandrify azy fa ny zavatra andrasantsika dia hoe gofina no anana lalàna iray ny rafitra miady amin'ny kolokolo ka ahafahana miazona sy manao fanagiazana ireo fananana zay azo amin'ny fandikan-dalàna ary za tsy nitenako aloha dia matoky fa tsy maintsy anana mihitsika fa izay indrindra no anaovana antsoavo hoe mba tsy hoanao atao antoka amin'ady la politika na tsy vitivikevitra ny ady amin'ny kolokolo ary ny fotoana tsy miandry atsika ny olona tsy miandry atsika fa efa zavatra efa tokony natao efa telo efa taona tany aloha zao tsika zao mbola mandroso mihemitra. Na izany aza mitoetra ny fanadihadiana atao amin'ny ady amin'ny famotsim-bola sy ny kolokolo eto Madagasikara raha ny operatana-ny PAC manokana izao dia ampolo mahery ireo dosie ana olona vororeo nanao kolokolo sy nanao famotsim-bola. Fa iverenantsika ny amin'ny antemeran-dolona satria mahalohana izay ady amin'ny kolokolo izay indrindra dia manao fanambarana sy mampilaza ny anivon'ny antemeran-dolona fa misy efa mikonona sady izara vola amin'ny fampiovana hevitra ireo olona amin'ny fanonganana ny filoha ny antemeran-dolona Rivirakoto vao. Tsy tahotra tsinatra mihitsy sénateur masamy teny azany satria sénateur ny atonondry zareo anaovana kolokolo
volazany alefa ministère finance ministère za tsy manomana olona omenan'izay olona manaosy ny anaovana ny lehiben'ny andemiranadoly tsy vita tamin'ilay resaka fanakorotana-tsaina tamin'ireny herinandro lasa reny ve le izy tsy eketsika ve zany tsy fitovikevitra anatin'ny fifanajana ary eketsika ve rehefa izy manao corruption de izy any rehefa tsy eketsika toatra mampatsiahy taona vitsivitsy zay nanenjehana ny tena nanenjehana zany hoe député anaovana malety mbola fomba fiteny mandrakandroazy zany zay ve zany ataolety namako sénateur zay misy olony lehibe mihitsy olony ao anatiny henoko amin'ny vaovao eo zao de misy samytonona mihitsy satria hitan'ny olona tareny hotely lehibe anakiray eo analakely tsy hozakany akory fivorina fa fantatra votato le fivorina satria io moa ty teknôlôzia ty mandeha tsy fantatra hoe mila miaravory aminao na hoe ahoana na ahoana ary le izy na tsy misy aniny teknôlôzia iny ary le olona atonona mihitsy zany no miteny ary za de tsy niafina mihitsy zay mba tiako atongavana efa niteny an'io en plein session plenaire hoe ory zareo a satria mifanimbotra any amin'ny fitantanana volam-panjakana mihitsy la izy any amina zavatra saripady mihitsy la izy satria raha zany carte numéro 3 zany atao aminay finance rery afaka miactive an'zany tsy fandefasana kramo zany tsy fandefa fa rehefa misy zavatra exceptionnel de izy ny hoe tokony misy zavatra extra am budget nay ohatra de izy amin'iny ny alefa zavatra tsy haiko hoe misy mission tapoka na misy ohatra zany a ekeny fanjakana de mena io zany ny asa iny le olona miteny hoe ohatra ty zany mitantaraina tetampo nasahako mitenena anazy tao ambony ary tsy niafina mihitsy a ka de misy la izy a mipirofo koa fa misy a fa tsy tay androtsaka menaka eo ambony afo mirehatra zay fa raha fampitoy moa le olona za tsy mino hoe filoha-pirenena zay mitsangana hoe zéro corruption no mampisika an'izany fa io misy moa mpanao politika zay keo moa sahirana arabola mihitsy ato de any ataon'le olona zany hoe aratsiny a fa olon-dehibe daholo le sénateur fa le marary anay mihitsy zany a hoe anao fa mena volona reo vola be be fa tsy any mamenatra na niteny azy ary misy tokoa le izy a fa dia ataoko ngamba fa eritreritrata fahendrena daholo a janona am'zany présidence raha tsy tiana aongana ifimbetsaka ane zany misy procédure ane zany zay tsy hoe tsy azo atao zany ahitsiko fa misy fepetra tsy maintsy fenona zany ka le famenona ny fepetra io no tsy tratra de hitambazana corruption io ka tsy anatin'lay ara-dalàna le fitambazana fa arakevitra le izy fandresa arakevitra de misy procédure misy an'izany izay ny fanakevitry ny filohan'ny antemeran-dolona mikasika ny fisina trangana kolokolo sy fandresen-dahatra amin'ny fanonganana ny filohan'ny antemeran-dolona amin'izao fotoana izao isantsika ao anatina dokam-barotra veriny eto afaka fotoana foy